Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mekamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mekamag. Miarabantsika tonga teo amin'ilay fotoana efa mahazatra araka ny fanambara tamin'ny heriny dia anono omenanareo nivokatra ho an'ilay Enduro Cherokee 720 dingana fahatelo ny sokajy moto amin'ity tampilalaovana ity fifanana fahatelo izay nokarakarain'ny club IMC sy ny Funback izany ary notoanina ny assurance aro niotra tamin'ny herintaona izay miendrika rally misy épreuve spéciale asy liaison dia niova ny firafitry ity andihan'ny fahefatry ny Enduro Cherokee ity tena andrano tapahina ambodratra miany aloha no nanaovana ny tracé izay ny totaly 10 km ny bokla iray. Miaraka teo amin'ny départ avokoa ireo sokajy rehetra ireo fa décalé 30 secondes taorian'ny départn'ireo lehibe ny départn'ireo Miniver 85 sy Espoir 85 marina fa nisy manche roa adiny iray sasany avy tamin'ity dingana fahatelo ity izay fepotona ho an'ireo division 1 sy ny division 2 45 minutes fois 2 kosa ho an'ireo Miniver 85 sy Espoir 85 cm3 ary araka ny fitsipika ihany koa dia sens inverse an'ilay première manche ny deuxième manche araka izany dia lasa mura ekarana ireo descente raide rehetra. Zaina o hard enduro ihany ho an'ireo tsy zatra obstacle loatra fa antonony tsara kosa ho an'ireo fa zatra izany satria dia anisy ny obstacle izay efa noman'ny mpikarakara toy ny fiampitana kodiarana ny passage amina hazo ny tsy valambalana. Tao ihany koa ilay kodiarana anankiroa ngeza be izay tsy maintsy alehan'ireo mpifaninana rehetrarehetra tsisy échappatoire. Tsy nisy ge tamin'ity indray mitoraka ity fa fotaka no nandoto ireo mpifaninana fa tao anaty ambiansa daholo izany rehetrarehetra izany tracé izay natao ho afaka ireo mpifaninana rehetra na ireo 85 cm3 aza. Isan'ny enduro nahavorom-pifaninana maro tokoa satria dia nahatratra 450 ireo nandray anjara izay ny fampizara ireo Miniver 5065 izay efa hitantsika tamin'ny heriny tao ihany koa ireo 85 Espoir sy Miniver 85 sy ny division 2 miampy ny division 1 izay miady amin'ny championnat.
revanche ho an'ny Ranty izay tsy maintsy mametraka satria efa lavitra ihany ny karaha nisy azy amin'ny Claudio eo amin'ny championnat marina faharoa ny fandresena hatreto izay azon'ny Claudio raha disqualifié i Ranty ny première manche ary deuxième place kosa ny dingana faharoa farany teo izay tany Thomasina i Ranty izay manana isa 450 raha isa 100 kosa no an'ny Claudio ny première manche dia tokony ny fandanja hatreny am-boalohany combat teo amin'ny Ranty Claudio nisy nefa ny Tsongolo Batita teo amin'ilay passage tamina hazo ny tsy valambalana na hazo ilay mpanamoro Kawa Tsongolo Batita ratsiratsy ihany izay nakarary ny sorony teo dia niakatra i Ranty nanezaky ny anatratra Claudio fa efa tapitra ilay fepotona ray ora sasany ary i Ranty no teo amin'ny larana voalohany tamin'ny première manche larana faharoa kosa ry Claudio. Ny deuxième manche dia ny incruste teo amin'ny combat ny Claudio sy Ranty i Emrika izay nanaraka azy rola teo amin'ny larana fahatelo aloha ny première manche dia ity mpanamoro Honda ity no nitarika ny lohany ny deuxième manche izay nenjehan'ny Ranty mafy raha tsy dia para ihany koa i Claudio izay somary lavitra ny combat tena ampiandohana. Tazon'ny Amerika nandritry ny 3 tours i Ranty izay nitadirika mafy fa namotsitra ihany ilay mpanamoro Honda ary namela an'ilay mpanamoro Oski eo alohany. Niakatra ihany koa i Claudio ary ny pression Amerika pression izay nandatsaka ny défense an'ilay mpanamoro Honda ihany koa ary nianjera avy eo izay namela ny Claudio ho eo amin'ny larana faharoa nanomboka teo dia raikitra ny akanenjinenjika. Raha nitarika hatrany Ranty dia nisy ny tsy napoziny rehetra satria dia toro tsy avy tan'ilay course dia nianjera ilay mpanamoro Husqvarna ary namela ny Claudio hitarika toro anankiroa izay tsisy ninona azo atao intsony ho an'ny Ranty fototra teo araka izany ny fandresena ho an'ny Ranty ary Claudio no nitoetra teo amin'ny larana voalohany filarana amin'ny ankapobeny ary nibatany amboara tamin'ity dingana fahatelo ity raha teo amin'ny larana faharoa kosa no nisy an'ny Ranty nivokatra farany Claudio izay nitondra Kawasaki KXF 250 raha Husqvarna FC 250 no nentin'ny Ranty. Oui, tamin'ny première manche moa zany nianjera dia tsy afaka nanao ninina satria nisy problème ny épaule ake dia tsy afaka nanao ninina lasa lery. Dia tamin'ny deuxième manche koa ohatrohatran'izany tsy nianjera fa ratsy départ be départ 10e dia efa lasa daholo ny bandy jiaby dia fa tsy naneky tsy naneky dia nanao 100% moa zany dia l'effort à payer. Les pistes location physique tena physique. Course aloha zany tsy ça va somary physique kely pression tsy de nisy fa efa somary reraka dia somary nianjera teo efa nitarika efa nanomboka niakatra ny crampe dia nanomboka nandeha mora dia nefa izy nandeha mafy tao aoriana dia tratra fa mba niady ihany fa mbola nanao faute be fa tsy maintsy manariny. Le sens tamin'ny deuxième manche zany tsara satria efa mba somary tracé le lana dia afaka an'olona mafy fa le tamin'ny première manche mbola nandeha mora satria feno piège le terrain. Tsara ny tentative rehetra ho an'ny Amerika sauf nisy relâchement izay tsy nahafahany niotra tamin'ny Ranty Claudio taorin'ilay fianjarana kely tamin'ilay deuxième manche dia somary nandamina isan'ireo nifanjinjatrany tamin'ny Amerika sy Fofo i Dany ary niady ihany koa ny 3e place niaraka ity mpanamoro ity izay nitondra Yamaha tamin'ity dingana fahatelo ity raha ka hoatrany no fitondra ny stratégie vaovao angamba tamin'ity taona ity. Hita no nisy relâchement i Amerika dia nararotiny niakarana ary dia izy no teo amin'ny larana fahatelo ny deuxième manche 5 tsy ampy io satria nanatombo i Amerika tamin'ilay cumul-ny manche roa ary dia ity mpanamoro Honda ity no nanakatona ny podium Enduro Sherco 7-10 vert blanc rouge araka izany ny podium. Somary vizaka dia zalahy koa moa ohatrany somary robot zay dia tsy zakako intsony le rythme dia aleoko mihaina fa tsara ka aleo hiezaka tsara dia hikotrana mafy ohatran'le deuxième manche na azoko avantage kokoa
tam'le fiakarana kely tato fa zala maka an'le extérieur dia za intérieur foana dia tao nahazoko fotoana kely. Itany kosa no teo amin'ny laharana fefatra filarana amin'ny akapobeany. C'était bien. Un peu partout, c'était pas bon. La piste était vraiment cassée. Premièrement, j'ai beaucoup trop attaqué, je suis tombé. Et deuxièmement, j'ai essayé de gérer. Isan'ireo niady ny troisième place niaraka tamin'ny Amerika sy Dany ifofo avy any Nosy izay sokajy junior tokony ho tsara fa mbola tsy ampy kely nioratra tamin'ireo teo alohany nanao troisième place ny première manche fa ilay cinquième place tamin'ny deuxième manche no tsy nahafahany nioratra tamin'ny Dany ity mpanamory Husqvarna T125 ity no nanakatona ny top 5 enduro Sherco 7 sady nibata ihany koa ny amboarany sokajy junior. C'était très dur les 2 fois 1h30, beaucoup de poussière et c'est très physique pour les bras. À part ça, tout s'est bien passé, j'ai pas fait de chute, j'ai fait premier en junior donc je suis content. Je vais dire le centre de la deuxième manche parce que on prenait les trous en sens inverse. Enfin je sais pas si vous comprenez mais je préférais. Karakory chauffeur? Embouteillage indray. Ino fika? Vaolagna atsika miala embouteillage io le moto marque Kimco mafy sady rapide tongava mifidy moto scooter mampiesy valeur amy CT motos andraro Kimco Super 8 scooter mampisy valeur. Samy tia metraka sy hanao zavatra tsara ao ihany koa ireo mitady performance rehefa resaka enduro dia tsy miraty mihitsy na i Paolo zany na i Titi Caron izay efa mpanamory avanana amin'ity taranja iray ity isan'ireo sangany ho an'ny concessionnaire mpikarakara ity fifaninanana ity teo amin'ny larana fahavalo ny première manche teo anelanelan'ny Johanna sy finaritra ny deuxième manche dia niakatra toerana iray ary lasa teo alohan'ireo mpanamory ireo ihany vokatra farany i Titi Caron ilay mpanamory Sherco no nanaraka ny fofo teo amin'ny larana fahenina filarana amin'ny akapobeny izay voalohany ary nibatany amboaran'ny sokajy vétéran. Nanaraka ny Titi Caron teo amin'ny larana fafito dia mpanamory junior avy any Toamasina izay nifamitady hatrany koa tamin'ny Titi Caron sy finaritra ity mpanamory Husqvarna TC125 ity no teo amin'ny larana faharoan'ny sokajy junior. Mpanamory Kawa Randy nitondra KXF 250 no nanaraka ny Johanna teo amin'ny larana fahavalo filarana amin'ny akapobeny izay niady mafy ihany koa tao anaty top 6 niaraka tamin'ny Titi sy Johanna 10e place aloha ny première manche niakatra teo amin'ny larana fahenina ny deuxième manche. Mpanamory junior avy any Antsirabe i Cédric nitondra Husqvarna TC125 no 9e au général nanaraka ny Randy izay nifampitady tamin'ny Johanna ihany koa tamin'ity sokajy ity lasa alohan'ilay mpanamory avy any Toamasina aloha ny première manche larana fahenina raha fahafito i Johanna taraky lavitra be tany amin'ny larana faharoa ambin'ny folo ny deuxième manche izay tsy nahafahany nioratra tamin'ny Johanna no nahatonga ny filatsahany teo amin'ny filarana izy no nanakatona ny podium junior. Le obstacle tsy dia naninona fa le monter rehefa le sens inverse lasa misy chute kely tao dia somary nisy voky le première manche angamba ny tena tsara nety tamiko moa zany tsy samy nanana nety tamin'ny daholo ny ihany fa
En général, nafinaritra izy. Mpanamory division 2 niakatra division 1 ifinaritra nitondra Suzuki RMZ 250 no nanakatony ny top 10 filarana amin'ny akapobean'ny Enduro Sherco 7 sedra olana mekanika vao natomboka ny fifanana fa nandeha tsara ihany saky ny fampitady hatrany tamin'ny One compagnie teo amin'ny larana fasivy hatrany tamin'ireo manche roa ny fananana. Sarotra be le circuit de manao erreur be da be, c'est le problème manko teo. Farany le izy tsara ihany faut récupérer kely tsaratsara. Mpanamory vétéran i Paolo nitondra Husqvarna TE300 no larana faraka amby folo filarana amin'ny akapobeany. 11e place ny première manche ary diverteurana telo nanao 13e position ny deuxième manche izy nitondra larana faharoa ny sokajy vétéran. C'était un peu trop dur. Le tracé était vraiment... bon, il était bien travaillé, on a vu l'effort et tout ça, mais la terre était trop vierge, trop dure, donc ça tapait en tous les sens. C'était même un peu dangereux parce que c'était monotrace. Dès qu'on sort de la trace pour dépasser quelqu'un, il y a des trous, des mottes de terre, donc c'était un peu compliqué pour tout le monde. On a tous eu des crampes, c'était très dur. Puis 2 fois 1h30. Bon, dommage pour Ranti qui n'a pas réussi pour 5 secondes à gagner la deuxième manche. Mais bravo Claudio, parce qu'il était loin derrière, il a bien récupéré. Mbola mpanamory vétéran ihany Tarzan nitondra Kawasaki KXF 250 no nanaraka ilay mpanamory Husqvarna Enduro teo amin'ny larana faharoa 13e place ny première manche, 12e kosa ny deuxième manche izay nilarana teo amin'ny larana fahatelon'ny vétéran izay nanakatonina ny podium an'ity sokajy ity. Une course très très difficile avec des hautes herbes, beaucoup de pièges, une course avec très peu de visibilité donc, extrêmement cassant, beaucoup de passages techniques et il fallait bien partir et être très prêt physiquement. La première manche m'a semblé plus difficile, alors peut-être qu'après on est un peu plus chaud et donc ça a l'air plus facile dans la seconde manche, mais la première manche m'a semblé un peu plus difficile. Alain Quad nitondra KTM SXF 250 no 13e position nanaraka ny Tarzan sokajy division 2 ity mpanamory ity fa natomboka ny fifananana dia notazominy hatrany ny lohany ary hatrany mivokatra farany izany izy no nibata ny amboaran'ny division 2. Amin'ny ankapobeny tsara fa tena teknika be izy, surtout hoe le vovoka zany sarotra be satria tena amin'le pif-paf ary tena resaka à l'aveuglette le izy noko le izy adiny ray sasany dia sarotra fa bon nafinaritra le izy. Alors nous les premières manches, personnellement les deuxième manche, vraiment qu'il y a mise à canal, surtout les contre soleil, c'était bon, na tout est né de l'une. Yann Lombardo nitondra Honda CR 125 no teo amin'ny larana faefatra amby folo filarana amin'ny akapobeany izay sokajy junior tao anaty top 15 hatrany ary nifampitady tamin'ry Paolo sy Alain. Vokatra farany izy no teo amin'ny larana faefatra ny sokajy junior. Efa elany tsy nahitana ny mandresy teo amin'ny sehatry ny fifananana teo amin'ny championnat moa hoe kose vao nifaninana izy ny 4 heures anda farany teo tamin'ity digana fahatelo ity dia Kawa no moto ny lalaovany mbola namerina talana kely fa tsy dia arafesina loatra ka. Ny première manche dia tany amin'ny larana faha-efatra amby roapolo ny nisy azy mbola naka rythme. Ny deuxième manche tamin'ilay sens inverse vao nahazo aina ary nanao 10e position teo anelanelan'ny finaritra sy maitso kely. Ity mpanamory ity no nanakatony ny top 15 vokatra farany. Première manche c'était vraiment compliqué, c'est la première fois que je roule avec cette moto en compétition, c'est une nouvelle moto, Kawa KXF. D'ailleurs, je tiens à remercier City Motors parce qu'ils se sont bien occupés de moi. Deuxième manche, elle s'est beaucoup mieux passée, moins de crash d'ailleurs. Mais en général, super course, vraiment content d'être de retour à la compétition. Deuxième manche, sens inverse, c'était beaucoup plus amusant au final. Les montées étaient bien challenging, very challenging obstacles, so that was very good. I Mikael no nanaraka ny mandresy teo amin'ny larana fahaenina amby folo filarana amin'ny akapobeany tany amin'ny larana faharoapolo ity mpanamory ity ny première manche ary niakatra nanao 15e place ny deuxième manche. Isan'ireo pilote officiel ny Sherco no 17e au général i Fanfan nitondra Sherco 300 ary ana fa ity mpanamory ity dia isan'ireo enduriste tsy miala ihany koa. Belle course. C'est un peu dur physiquement parce qu'on n'a pas l'habitude d'avoir une course comme ça, mais sinon c'est excellent.
On en veut. Pareil, j'ai mieux roulé en deuxième manche, donc peu importe. Mais c'était cool. On a fait le spectacle. Larana fahavalo amby folo kiki izay nitondra KTM UXCF 350 izay larana fahafito amby folo aloha ny première manche la sens inverse dia niakatra toerana iray nanao 16e position. Nanaraka ity mpanamory KTM ity teo amin'ny larana fahasivy amby folo filarana amin'ny ankapobeny dia mpanamory Husqvarna i Marius Pronobis izay mpiangaly enduro ihany koa saky nifanaraka hatrany tamin'ny Kiki sy Paolo. Ity mpanamory ity no nanakatona ny top 5 teo amin'ny vétéran. Mialohan'ny anarahana manaraka teo amin'ny Scratch Division 1 sy Division 2 dia nitodika kely ho any amin'ireo Miniver 85 sy Espoir 85 isika izay nisy mpifaninana anankity. Niaraka ny Savritaka tamin'ireo Scratch izy ireo vao nitomboka dia nataony Conrad Pronobis nitondra Husqvarna izay nahalasa azy mialoha mihoatra tamin'ireo mpifanandrana taminy saingy ny première manche dia tsy namelany Aron ilay mpifanandrana taminy direct teo amin'ity sokajy ity raha tsy izy no naka ny toerany voalohany tamin'ilay première manche. Kawasaki X85 no nentin'ny Aron tamin'ilay sens inverse ray vao nahazo iny Conrad nanenjika mafy ihany koa i Tommy izay sokajy Espoir 85 tokony anyfaninana na dia tsisy ady vazy ity mpanamory ity dia niezaky ny ho lasa alohan'ny Conrad ihany eo amin'ny filarana amin'ny akapobeany sokajy mitambatra. Nanenjika ny Conrad i Aron fa mbola rapida be ilay mpanamory Husqvarna nihoatra tamin'ny Aron. Araka izany dia Conrad no voalohany teo amin'ny ity sokajy Miniver 85 ity izay nimbatany amboara ary Aron kosa no toetra teo amin'ny larana faharoa filarana amin'ny akapobean'ny Miniver 85. Bravo aux organisateurs, c'était une très bonne course, joli tracé, un peu de poussière, technique, donc ça allait. Je préfère le sens qu'on vient de faire, le sens inverse. C'était plus technique. Tsara les courses, tamin'ny première manche za voalohany fa avy eo tamin'ny deuxième manche nanjera tamin'le montée tatsy dia avy eo vaky ny pneu dia nanjera tatsy amin'le fotaka be tatsy indray dia lasa fahatelo. Le piste tsara fa avy eo le sens inverse lasa sarotra be le izy dia sahirakirana kely. Tommy kosa izay nifanaraka akaiky tamin'ny Conrad ny voalohany ary nibatany amboaran'ny Espoir 85. Tony tany Tsirabe ihany dia nisedra enduro fandroany ho azy ilay isan'ny kely indrindra teo amin'ny Miniver 85 Yandi nitondra Husqvarna TC 85. Nisedra ireo obstacle rehetra ary afaka somatsara. Ity mpanamory ity no nanakatona ny podium Miniver 85 cm3 raha ny filaran'ireto zandrikely reto dia tsy nifanalavitra loatra tamin'ny filaran'ireo Scratch tamin'ireo manche roa fananana. Ilay tsara fa nisy fianjerana tamin'ny all shot kely dia nisy fianjerana tamin'ny première manche. Ninjera tetsy ambany tetsy dia potika kely ny moto. Le deuxième manche ny tsara. Ilay tsara. Ninjera dia nalama be le piste dia sady le pneu koa be obstacle be. Miankatra amin'le pneu somary sarosarotra satria misy ornière be da be le izy dia lasa malama be. Les premières manches amin'le montée be tsy dia maninona fa midina fotsiny nao fa tsy miakatra. Iverina kely ny filarana eo amin'ireo Scratch Ray Marius no teo amin'ny larana fahasivy amby folo dia mpanamory vétéran nitondra KTM no 20e place i Pascal Techer izay narahin'ny Léon Badboy avy any Tsirabe nitondra KTM ihany koa ity mpanamory ity izay fadimy teo amin'ny vétéran. Mpanamory Honda izay isan'ireo mpakafy enduro ben no nanaraka ny Léon teo amin'ny larana faharoapolo filarana amin'ny ankapobeny isan'ireo rehefa mitady hatrany tamin'ny ry lakaka sy Roland Ratsiraka. Ity mpanamory ity no toetra teo amin'ny larana faharoan'ny Division 2. Troisième au général Niri Lakaka izay nitondra Honda CRF 250 nakalamina izy no fahafito teo amin'ny sokajy vétéran. Mpanamory Division 2 anankiroa no niady ny 3e place ny ity sokajy ity dia tao i Lucas Mahery samy te ho lasa aloha fa mbola rapida kokoa ilay mpanamory Serko avy any Lakaka araka izany dia i Mahery no 3e teo amin'ny Division 2 izay nanakatona ny podium an'ity sokajy ity raha larana efatra kosa i Lucas teo amin'ny filarana amin'ny ankapobeny dia nifanaraka teo amin'ny larana fa 5 sy 20 izy mitsamo matahorin'ny Roland Ratsiraka. Ity mpanamory ity izay nitondra Serko mariana fa izay indray vao nahitana ny Roland teo amin'ny sehatry ny fifaninanana. I Roland no teo amin'ny larana fahavalon'ny vétéran tahorin'ny Niri Lakaka.
efa anankiroa zao ireo miady eo amin'ny lohan'ny sokajy vehivavy fandraisana anjarany Larissa Fantelony tamin'ity taona ity na tamin'ny première manche na tamin'ny deuxième manche dia nifanaraka hatrany izy roa vavy ireto 28e sy 29e aloha ny première manche tamin'ilay sens inverse dia niakatra teo lana telo izy roa vavy ireo ary nifanjoto eo amin'ny larana fahadimy amby roapolo sy fahaenina amby roapolo indray ary dia mbola nifanaraka hatrany ihany koa teo amin'ny filarana amin'ny ankapobeny vokatra farany 27e place Lala raha 28e kosa i Larissa araka izany dia Lala no voalohany ary nibatany amboarany sokajy vehivavy raha faharoa kosa i Larissa. Mafy tena farak'izay mafy. Les premières manches. Sarotra aloha nanaovandreo anazy sady tena sy napoziko tena nataondreo hoe zay be difficulté be zany tanatiny tao fa vita avao première manche any moramora kokoa fa deuxième manche tena nandrerako be sady misy mura be tony dia tena nanahirany be niakatsy tao. I Cédric no nanaraka andry Lala sy Larissa teo amin'ny larana fahavalo amby roapolo vokatra farany filarana amin'ny ankapobeny. Izy no nanakatona ny top 5 division 2. Irika no nanaraka ny Cédric teo amin'ny larana fahatelopolo filarana amin'ny ankapobeny izay faheniny teo amin'ny division 2 narahiny Brillant izany izay 31e au général. Ity mpanamory ity izay lahatra teo amin'ny larana fahafitony division 2 ihany koa. Nohatra tamin'ilay cross country tany Antsirabe dia ity dingana fahatelo ity no atao hoe isan'ny sarotra lohatreto satria dia maro ireo nialan-darana nifangaro tao ny olana mekanika ny disqualification ary indrindra ny arerahana na dia zany azy nefa dia totosa somatsara ihany tsisy naratra mbola enduro ihany koa ny dingana manaraka izay dingana faefatra atao anilakaka ny fahadimy amby roapolo ny volana jiona ho avy izao. Ny coursako manokana aloha nisy panina kely ny moto dia lasa voatery ny abandonne moa za zany dia bon lasa tsy motivé tsony ianao les deuxième manche fa sinon raha ny bilan course dia faly mahita ny participant be da be tamin'ilay course dia misaotra an'ireo mpanohana ao anatin'izany moa zany Funbike Iaro ao koa IRTEL zany nanampy nanohana anay tamin'ny organisation anti événement ty dia faly mahita ny pilote zay maro be zay plus de 50 participants androany. Ny obstacle moa zany voalohany aloha ngamba ny choix le toerana aloha zany hoe mahafinaritra le izy ho an'ny public satria hita daholo zato isanjaton'le circuit dia faharoa manaraka an'izany moa amin'ilay izy hoe ataontsika hoe terrain privé dia voatery nampiana obstacle artificiel le izy nitao ny pneu tao ny tronc d'arbre sy ny sisa zay anisany hoe zavatra nanavao tamin'ity course ty ary natahotra maro ny natahotra tamin'ny voalohany nefa noho nandeha le course hita hoe faly daholo nandeha tamin'ilay izy dia ngamba ny faly daholo ny mpilalao sy ny mpandray anjara rehetra moa dia androany ariva. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.